Lafy mivoava tanteraka kosa indray manolotra fampiofanana mahakasika ny taovolo sy ny tarehy ry zareo avy eo anivon'ny Excellence Beauté ny Analamahitsy eny. Ankoatra izay dia tolotra maro ihany koa no omen'ny mpanjifa izay hita eny an-toerana eny. Ny akon'izay ary. Ankoatra ny fanaovana ny taovolo sy ny tarehy dia manolotra fampiofanana ny mahakasika izany ihany koa ny toerana fanaovana ny taovolo etsy amin'ny Analamahitsy Excellence Beauté. Nisokatra ho an'izay liana amin'izany ny fitoerana ary afaka misafidy izay lera ahafahana manaraka ny fampiofanana ny mpianatra. Antony nahatonga ny Excellence Beauté moa zany nampiofana ny coiffure sy ny estetika dia hita zany fa ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny fikarakarana ny vatana, ny volo, ny tarehy. Matetika zany tsika tsy voatery hoe anatina salon foana mbo afaka hikarakara ny tenantsika fa afaka mianatra indray mandeha dia mahay. Dia ankoatran'izay ihany koa izy io dia afaka atao asa ary tena mahavelona tsara tokoa. Ahitana karazana tolotra ihany koa ao amin'ny Excellence Beauté satria misy ihany koa ny varotra kojakoja isan-karazany izay isan'ny mahaliana indrindra ny vehivavy ary misy ihany koa ireo karazana akora matianina fampiasa amin'ny vatana sy ny taovolo. Ny Excellence Beauté koa dia mikarakara ny mariage, manao ny paky mariage izay. Dia ankoatran'izay dia mivarotra izay ny fitaovana momba ny coiffure ary manao botika ihany koa. Dia marihana fa ny saran'ny zavatra atao amin'ny Excellence Beauté zany dia takatry ny fahefam-mividin'ny tsirairay. Maro tsika ny tokantrano miteny ao ve tsy lafo fa tena tsy lafo fa sahaza ho an'ny be sy ny maro. Manana safidy moa izay mikasa ny hianatra ny taovolo sy ny tarehy ao amin'ny Excellence Beauté. Manomboka amin'ny 8 ora hatramin'ny 10 ora hariva izany.